Nivolagna koa izy ambanimbany aty, mbola madame Florence Ramanandraisoa ty fo. Anao madame hoy izy misy raha diso raha nivolagninao zegny izy. Izy lany force fa tsy vahoaka nandany izy. Ke nagnino ma koa enareo président nareo lany force fa tsy lany anao tsy lany grève. Hum? Tananarivo zaraiky nagnano la grève olo voatifitifitry loaka fify ny loaka fify a Taninarivo zaraiky nagnano la grève donc atsika aza mifagnambanimbany fa mifagnajà tsara atsika mama atria za matoky anao mety mahateraka za voateraka anao baka za anao raha mieko antsarinao anao koa charmanteko anao niany ato misy madamo Florence Ramanandraisoa Commentaire anazy io e, io, io commentaire, ivakiko aminareo izy ty, anao koa meloko izy, tsy vahoaka amezanao volagna, mandinia tsendriky io izy, bokeo mivolagna azovy tsy naharegny halabato teto izy, koragniny bureau de vote jiaby igny, Nihetsiky hely vahoaka zegny gendarme manambotro tsy afaka mihetsiky ato anao avy andafy niany manihitihy olo izy coucou zandriko Merwan dejà question nakahy azovy ma olo nititiko tam facebook tato nenareo agnaragna kony za I madame Florence anareo jiaby tia laza boka ameko laza za kony tsy mila laza e parmi tagnatin'ny baccalauréat naka laza io hatria za niasa fahatetezamita tamin'ny za ni-passe bac les imbéciles ady va secrétaire général des jeunes de Madagascar za tamin'ny tetezamita Fotoagna naka zany passe bac. Donc laza zegny efa nanango za fa nalaza edy dans le monde entier. Donc vavanareo fodianareo. Za tsy mila laza fa nareo mila laza nareo mieko. Hum? Azovy ma madamo olo nititihiko eto, havanao baka amy babanao sa havanao baka amy reninao? Nititihiko ho anao anao andafy hely niany manitihy olo. Azovy amindry havanao ny titihiko baka am babanao boko baka am reninao. Za mizaha sarinao am profil-nao anao karaha fa be oe. Za mandiniky taognonao tsy am 30 taogno. Za mizaha sarinao anao fa tsy am 30. Anao fa amin'ny 40 manonga. Za tsy sary namaly commentaire n'olo zisaketo. Za tsy sary namaly olo nagnasahasaha za zisaketo. Fa hamiako anareo ty niany. Hamiako anareo. Mieko anareo zaho. Coucou havako ô, hitako direct nasiro. Za fomba nanangano wejy raka ndraiky ry zanakareo za gigny. Hmm? Atsika andeha hitety atsika izy ty ato tsy araiky. Nivolagna koa izy ambanimbany aty, mbola madame Florence Ramanandraisoa ty fo. Anao madame hoy izy misy raha diso raha nivolagninao zegny izy. Izy lany force fa tsy vahoaka nandany izy. Ke nagnino ma koa enareo président nareo lany force fa tsy lany anao tsy lany grève. Hum? Taninarivo zaraiky fo nagnano la grève anareo mikapokapoky borizany tsy manjary borizany côte tsy tia côté. Ta Taninarivo tao fo nisy la grève anareo be jery managna saigny amy côté jiaby ty. Anareo baka chargeko tsara. Hum? Taia tany nagnano la grève ta Madagascar koa tsy ta Taninarivo? Tiliara, Nosy Be, Diego, Tamatave, Fianarantsoa, Majunga. Ah, nisy nagnano grève anareo? Tananarivo zaraiky nagnano la grève olo voatifitifitry loaka fify ny loaka fify a Taninarivo zaraiky nagnano la grève donc atsika aza mifagnambanimbany fa mifagnajà tsara atsika mama atria za matoky anao mety mahateraka za voateraka anao baka za anao raha mieko antsarinao anao koa charmanteko anao niany boko video tsy raha fafako anao koa amizay meloko anao magnano direct aboakanao koa soranao Soranao sa tsy soranao volagniny mpihira igny. Nivaliako tsara anao arrêtez votre connerie io za taminao. Hainareo izy lany force nagnino tsy nagnano grève io za. Matoa tsy namaly magneky io za karaha olo nifidy fô nareo zegny. Zegny commentaire nataoko. Lasa atsika mijojotso ambanimbany atsika am partage ty. Fa maro be ndraiky manao commentaire tsara, olo magnano blague, non za olombelogno, za mahay hoe c'est quoi la blague, c'est quoi, haiko zegny, za olombelogno. Donc tsy magnino aminakahy. Tsisy problème aminakahy. Ato misy ramose zegny Mohamed Mahara. Merci, j'aime bien votre blague. Mety atao dixième bureau magnangy ty eo izy. Zegny blague, tu vois? C'est du blague, il y a des gens qui a des limoro. Misy olo mamahay raha mampitokiky, hein? Za amizay namaly. Za tsy mety atao deuxième bureau fa za cri dixième bureau fa za criminel eo za. Amy dixième zegny tsy leoko satria hiponopoko rô jiaby rango amy premier jusqu'à nefo maty rô. Rô maty. Ke za miaza amy premier place fo baba. Non, j'adore les blagues. Vraiment, j'adore les blagues. Tiako ndraiky, za tia mi-blague, za tia olo mikoragna satria c'est la vie. Ty misy image. Tsy haiko izy ty na hitanareo na tsy hitanareo. Hitanareo io? Agnabo io université Diego. Ambany io prison. Aia tsaratsara zahagna? Université sa prison? Ha? Agnabo université Diego fa ambany io prison manara-penitra. Hara tsy ho ela vahoaka jiaby koa agnara-penitry. Hatrela tsy magnara-penitry baka betrondreo boaka ary. Lasa atsika mitohy fo raha ty. Za tsy Madagasikara fa raha hitako fo raha volaniko. Eh, Loïc, dégage, s'il te plaît, dégage. Allez dans la chambre tout de suite. Allez dans la chambre tout de suite. Ataoko pause vidéo ty. Lorenzo. Ato amizegny misy madamo izy ty Sonikely agnaran'le madamo. Ty le tena resaka mihitsy eto le tena resaka. Izy nagnambara tony no atao hoe bado izy. Magnintsy za nagnaboaka volagna io. Za tsy mila amy deuxième na troisième position za, za mila amy pyrénées. Za mila commandera. Anao niany e. Dixie antsika imalo, za mila magnano commandera. Par ci, par là, par là. Io, ty misoratra marobe ty hoe. Io. Andeha vakiko aminareo izy ty. Tony no atao hoe bado. Za eto bado. Bado za eto ty, madamo Sonikely, viavy izy ty. Zanaky Ravalo nianatra andafy. Zanaky Ratsiraka nianatra andafy. Zanaky Rajao hatramin'izao mbola andafy. Zanaky Siteny mianatra andafy. Fa rehefa ny an'i Rajoelina zany de tsy mety izy. Be fialonana, mpanenjika toujours afara. Agny anareo afara agny izy, alefa président. Est-ce que nisy acte jalousie nataoko tao? Amin'ny anao tsy mahazo nondraha betronao karaha betrony vorogno ty. Tsy rebiky migiko foagna agnatiny anao. Ambarako anao, jerinao io foagna agnatiny. Tsisy raha. Abezan'ny lohanao fo be hoe. Profil-nao ny zahako fa hoe anao mi-habiter à Paris. Tsy haiko na vatagnanao à Paris, tsy haiko na lavatainao à Paris aty. Za baka tsary nagnasaha fa za niany magnasaha. Hatria fa tsisy jery loatra nareo gasy karaha za ty. Izy io ma lohanao ny à Paris aty sa ny lavatainao ny à Paris. Hatria ny profil-nao tu habites à Paris, ozy ny profil-nao. Je veux bien te voir, je veux bien te parler si t'es à Paris. Je me déplace là où je suis. Hataoniko anao, mila hitako anao, anao Paris ao zegny. Za avy agnatogno anao. Si t'es vraiment une femme comme moi, une femme battante que t'as de la gueule, tu défends ce que tu défends là. Je défends personne mais je dis la vérité. Donc anao mety mahay teny vazaha, ataoko amy teny vazaha tsara izy zegny. Je défends personne mais je dis la vérité. Za bado anao io. Nagnino moa anao manam-pahaizana tsy nagnaboaka stratégie nao naboakanao teo nivelibelarinao vahoaka gasy. Aboabaka stratégie nao. Aboahany marigninao amy lohanao tsy rebiky migiko io. Ny préciseko tsara fô koa fa zanaka manam-bola jiaby mianatra andafy. Tsy mazava amy lavaka betronao foagna be tsy rebiky ty. Zanaka mpanam-bola jiaby io za andafy. Sa ataoko amy fitenina, ataoko amy fitenin-drazagna babako teny swahili izy ty boko hainao teny africain. Couillonnade et cochonnade ambe silady. Mahasosy pory de marikoriko de mivendra pory mihitsy. Merci wa nivaliako ato. Manam-pahaizana be ty io za. Za bado ty io zaho. Za andafy aty. Fa anao manam-pahaizana hoe tokony mody ambaka anao aboakanao fahaizana anao. Tokony aboakanao Madagascar fahaizana anao. Aboaha agny fahaizana anao. Zaho ataonao bado io. Je nie pas. Za bado, je nie pas. Je, je nie pas que za bado. Fa anao manam-pahaizana boka ndao mandeha agny anao magnano gouvernementaly à Madagascar agny. Anareo chargeko fo. Sony kely, jotsojotso za ambanimbany ato. Misy commentaire anazy. Aie mazi. Nivolagna izy io hoe anao izy madame zary za matoky izy ty mety sud sud est madame ty. Amle koragna anazy ato, mbesa idirako capture fa tsy hitako zigny. Iditra za mi capture. Za baka fambarako anareo sanandra, za tsy tiako mivolagna raha tsisy preuve. Za tsy tiako mivolagna mikapokapoko raha vandy. Satria io boka avian'olo migadragadra fahatany io. Mikapokapoko amy raha tsy heny, mitawawawawa amy raha tsy en position. Aia koa ma galerie ny telefony araiky ty ey. Raha koa mindrana telefony tsy ny tena ty e. Chose. Esa fa idirako ro commentaire reto ny kapokaptireko teto. Esa. Voilà, io sonikely. Io profil-nazy, io. Nareo tia laza baka nareo mieko laza. Amiako anareo lazanareo. Ah, zany calme. Oh, calme tsara mihitsy za io eto miambigny poulet naka masaka amin'ny four de mihinana tsara de miambigny poulet masaka baka za io eto za manao blablako. Nivolagna koa sonikely ty ambanimbany aty hoe ty orinao be ty anagno hevitra fa apela ratsy loatra anao. Hitako koa ny za ratsy izy ty za koa fa nateraka babako ndraiky reniko za fa hitako edy ratsy e. Horognonakà be fagnevanakà makoa. Sogninakà matevigny. Fa za tsary nandeha tamin'ny lavaka tragnon'ny babanao ndraiky reninao nangataka hanina haniko. Na navy amin'ny place pitrahako eto. Na niteraka rô tsy haiko nateraka tsy nagnataonako varavaragna babanao ndraiky reninao. Mazava amin'ny lavaka sofigninao. Hum? Amiako baka anao. I sonikely Jesosy Kristy Madagasikara ty. Hamiako anao ny sahaza anao. Hitako horognoko ty be. Bôkô fa tsy niany nivolaniko izy ty be bagnabagna io. Mihegny tsara, bien respirer za aminazy ty. Hum? Za izy isaketo mo tsy nisy commentaire n'olo nivaliako zaho. Fa nareo tsy magnaja tegna anareo miako anareo ny tsary mangala saosy nareo. Hamiako anareo fa za tsy nateraka anareo. Hum? Nivalieko anao ratsy io za tsy mangataka aminao. Soratra nambelako ao mare marandraigny mety anao foana mamaky izy. Mety lonjan'ny fanasagna tay ny kabonen'olo andafy eto baka anao mandry bonera. Koa anao mipetraka andafy eto. Koa raha olo lonjan'ny fanasagna tay amin'ny kabonen'reo matoe ndraiky magnadosikosindreo matoe raha mandry bonera. Hatria lonjan'ny fibatabatagna reo io tsy obligé mandry bonera. Io obligatoire. Hum? Nambarako anao. Ary ty horoko be ty itiavan'ny vadiko za soasoa mihitsy io za. Nisoratako am io commentaire anakahy ambany io, ninao agnabo io. Natalia. Nambarako anao tsara mihitsy hoe fa tiavan'ny vadiko za soasoa ho za. Ity horoko be ty. Mbô koa tsary nagnano makorel tsary nirôdy. Fa za sur anao io nagnano koetra tafiditra eto nandafo lava tay ty. Za tsy nagnano makorel tsy nirôdy naviako andafy. Tsao fo tsy hainao. Ara orognonakahy ty za tsisy programme agnova izy ty fa atiavako izy izy io ny mahazazaho. Tanao za tsy magnano produit am fagnevako io. Horognonakahy tsy ataoko chirurgie esthétique. Vadiko koa légionnaire e. Tsao tsy hainy lavaka betronao. Za tsy manambady gasy hatreto hitako sarin'ireo tsy haiko naboakanao jiaby zanaka gasy. Raha tsotsotsiky. Hum? Za tsy manambady gasy. Koa ndeha hagnano chirurgie esthétique zay nagnamboatra anao, nagnamboatra vody, nagnamboatra orogno. Vitako claquement de doigts mihitsy zegny vitako. Volan'ny vadiko. Amin'ny volako. Vitako. Fa za tiako za ratsy io je suis unique à mon genre. Tsisy aroe misy horogno be karaha ty, tsisy aroe misy sogny be. Bôkô tsisy aroe makoa be karaha za ty. Miboaha eo dolo karaha za ty. Miboaha eto am Facebook eto. Ke koa olo magnaboaka volagna la vérité Facebook ato. Raha volagniny fo tandrignesa. Ne deteste pas le joueur mais deteste le jeu. Zay donc tsy hainareo zegny. Mba mianara mandeha bibliothèque mamakia boky ry dondrombelona reto. Deteste pas le joueur. Zaza detestegny. Fa anao koa meloko raha volaniko fo iadiva. Fa za ka za iadiva. Za ma adversaire anao. Aza nagnino anao. Ne me deteste pas, je suis le joueur. Fa za tsy jeu. Ny hampandresy anao fo ataova. Jeu io fo detestiava fa za ka za detestiavinao. Za tsy fahavalonao anao tsy fahavaloko. Fa anao koa tsisy jery anao apetrako amin'ny place-nao. Je t'aime malory kaka misy apôndro a. An? Ke nambarambarako anao toko sy andininy namiako réponse anao. Ah za misy vava. Ireo olo jiaby miwerawera Facebook eo mahay magnasama mivolagna io. Mbola mila mi-passe examen aminakahy aty. Koa zagnano misy tsara be. Fa za tsy olo lefaka, za magnaja place misy za, za magnaja tegnanakahy. Je suis une mère, hajaiko toeragnanakahy. Anareo miako volagna tokony sahaza lavaka sofignareo fo. Amiako anareo ndraiky. Ke koa alohany andia volagna za misy raha tia volagniny ndraiky za je prefere mihitsy anareo midriky am privé za charge fa anareo midriky am public karaha io magnano demonstration style juste corps jet li nareo ty anareo agnanaovako style motsako a anareo hempaka e hempaka anareo Ah za drako reraka. Za ah anao manity olo a Madagasikara. Anao mipetraka amin'ny canapé fo andafy agny. Mipetraka amin'ny canapé satria tsy kely antsy karaha anao. Zay baka mampijaly anao Madagasikara ao ndray canapé. A Madagasikara koa fa maro canapé amboarin'olo ao fa azo bojo e. Matoa anao tsy tafipetraka amin'ny canapé tsy mavanga canapé anao kely antsy. Fangaroharo za. Ndre katarami fa mahavanga canapé mianjogno am canapé ne loakaloaka izy canapé fo agnarany fa matoa anao tsisy anao tsy mahavanga kely antsy kely antsy anao zegny anao kely antsy olo tsy manjary rango anao niteraka babanao ndraiky renao anao fa kely antsy anao fa tsy manjary edy Za boka tsary hitanareo nirematra tam facebook tato fa za niany hirematra andraiky tsy agnasaha nareo omeko la vérité fo za tsy magnasaha ndraiky fa koa lera za agnasaha nareo nareo adirako am privé boko fa nambarako tam videoko igny le olo mitawawawawa eto za hamiako identifieko fa nambarako anareo volagna boaka ny vavako ty tsy mipody aminakahy koa tsy mavita didinazy baka akagny izy miretour aty ke didinany zao vitany regnim-poko regnim-pirenena raha nivolanko La plupart ny olo a Madagascar tsy hainay raha volagniny magnangy ty. Za ma miteny allemand, sa za miteny africain, sa zaho miteny comorien, sa zaho miteny ino africain, sa za magnano teny mahoraise ao. Raha volagniko tsy hainareo. Fa satria de hoe tsy manao le le fiteny mpivoatany za de tsy araka ny lery, tsy araka ny lisany le firesako. Aleoko de manao le fiteny fiteny ampivoatany amizay de olona rehetra rehetra maharaka le teniko. Mon cul izy vazaha. Za baka avaratra za magnano teniny avaratra fo nagnino ma nareo baka ampovoantany baka Toliara Majunga tsy magnano teniny avaratra ko nareo sa raha volagninareo. Za ma esclave nareo ka raha tianareo fo ataoko. Raha tiako fo ataoko boko ty Facebook naka. Le tsy faly amizegny allez dégage sors de ma page je vous ai pas invité. C'est vous qui est venu de votre plein gré. Anareo fo ninehaneha baka tam tany misy anareo nandany forfait nareo. Ako tsy mandany forfait, za misy abonnement wifi am tragnoko, za misy abonnement am téléphone naka portatif partout za jiaby naka complet. Za tsy mampiditry forfait. Tsy haiko mihitsy le fampidiragna forfait zegny. Naka mi-passer am compte ao fo par mois tac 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 par mois. Tsary haiko hoe lany forfait ampi tsy haiko zegny. Ke anareo minehaneha mikapokapoka kikikikikikikika io boka ataoko anareo ataoko fandroaka amizay migagigaiky eo io. Anareo koa fa tsy migaiky anareo fa le mpagnomaka mihitsy. Ha? Ni préciseko tsara tamin'ny vidéoko, j'ai rien contre le gouvernement malgache. Mais je dis la vérité. Mazava volagna zegny sa tsy anareo teny vazaha? Za tsisy raha ialonako le fitondram-panjakana gasy fa le zavatra hitan'ny masoko sy henon'ny sofiko no resahako ary ananako preuve. Ni-partageko taminareo tao i kabaron'i Dalvis igny hoe président eh! O Dalvis. Soran'ireo kandida 11 io ratsy karaha ataon'ny université ozy Dalvis akao anao mba fa lany amy le neuf novembre mba ataova beau gosse karaha anao le L'école ny université Diego. Zegny kabaron'i Dalvis vidéo enregistré ary mbola ni-partageko amin'ny commentaire le hitako jiaby. Vavako tsy namorogno izy zegny zay tsy nitsompiniko tamin'ny lalabe fa volagna navoakan'i Dalvis nihira nagnano propagande ny président tiandreo. Raha za tsy malegny satria za tsy mifidy za zay avy eo naka za magneky. Sa sofignareo io zegny tympanareo bouché. Tympanareo ma bouché. Tsy maharegny volagna volagnin'olo. Mandeha vola za manihitihy olo. Azao ma olo nitihitihiko tato. Anareo tsy vilomiko za tsy vilominareo. Quel droit za ndeha nihitihy anareo. Fa azon'ny jerinareo tanareo poisson rouge ozy vazaha laoko menamena agnatin'ny bokaly igny. Jerinareo karaha igny. Nareo mihodigny adignanareo fa mihodigny mihodigny koa adignanareo mi igny avy ny poisson rouge mihodigny fo agnaty bokaly igny satria cerveau nany miragna teny angôfo. Tsy mahataka lavitra. Io jerinareo magnano volagna io. Ino edy idiran'ny koragna nataoko moa mba fahiny kinahako jaly a Madagasikara ndraiky horognonakahy ty. Anao magnangy be. Magnangy be anao io, tsy tsaiky hely. Magnangy be hoe. Satria matoa fa niboahan'ny lohan'ny tsaiky zegny anao fa tsy tsaiky koa fa niteraka zay fa tsy tsaiky. Tsao fô anao mbo mieritreritra anao mi-quinze ans baka. Rappeleko anao mipodipody afara. Je t'aime zandriko ô. Hein? I Sony kely ity. Matoa fa niboahan'ny lohany tsaiky fa tsy tsaiky. Ino hidiran'ny lavak'orongonakahy ty am volagna naboakako igny? Explique moi. Ilaiko anao magnano direct na magnano vidéo na mikaiky za direct. Ino hidiran'ny lavak'oroko ty amle vidéo nataoko? Za eto tsy mandafo sora fa manambady, tsao tsy hainao, marié légitime. Tsao fo tsy hainao. Ara tsy nagnano makorel tsy nandafo fory nidirako andafy. Za baka l'école mianatra tsara be amin'ny école privée koa za tsy nampianariny babako amin'ny école mpanjaka babako douanier. Tsy nianatra amin'ny école mpanjakana ty mianatra amin'ny école privée. Za mody baka mianatra hitany tiany narehany tadiaviny tamin'ny misy ray aman-dreniko nangatahiny nataony fomba nataony mariage alainy vadiny tirahany. Tsao fo anao. Ninao karakory? Expliquer baka ninao. Expliquer eto koa ninao, exposer eto karakory ny fidiranao tandafy. Clandestin sa nivarobarotro le Drakoelo izy madame Rijade Mahezy? Hum? Cland ma sa nivarotro le Drakoelo? Explique. Tsy hitako le idiran'ny koragna nataoko ndraiky horognonakahy. Io tegna le je comprends pas ozy vazaha. Ha! Raha volagniny zo tsy mazava aminakahy tsy haiko. Za ma miteny anglais, sa miteny russie, sa miteny italien, miteny allemand. Aria nareo fo jerinareo fa nareo mbo adala. Atria jery koa tsy voly ariagna. Farany zo very anareo adala mibongigny. Magnariary tanàna nareo mibongigny. Aria nareo fo jerinareo. Satria ino ny hidirany horognonakahy ty amy koragna nataoko tamin'ny omaly igny. Anao ratsy. Hitako za io ratsy lavaka tragnonakahy misy fitaratra. Hitako. Fa vadinao kany rô mihila za Facebook ao tsao tsy hainao. Mihila sahiragna satria i magnangy misy labosy ty baka manahiragna lo lehilahy labosy ty. Vadinao kany lonja ny filagna za. Lonja eh! Lonja. Palahelo anakahy. Ke koa mba hagnaboaka volagna atao amin'olo, dinia. Ino tsara raha volagnin'olo ty, alaiva honogno raha volagniny, anao koa misy commentaire tianao atao, aleo raha volagniny fô anaova commentaire. Amizigny anao afa-po, anao satisfait. Raha volagniny fô anaova commentaire. Ka zegny ny nahagaga za hoe amin'ny monsieur Afakandro Christian ty, ino ny tsy ahaizany raha volagniko eo, za eo ma miteny nino ramose? Allemand, italien sa espagnol ny tsy nazahoanao le resaka. Nivolaniko tsara hoe Diego Mbilobe Ambanja Diego Sereza nareo mihafatrafatra fa Université Diego tsy manjary. Izy io fa tsy nanjary taogno maro. Tsendriky ny existe Rajoelina Rose fa tsy nanjary edy Université Diego io. Zegny volagna eo. Fa amin'ny anareo fohy kijery igny raha hafa raha takatra ny jerinareo. Mahaforogna anareo. Tsisy vara ny babanareo ndraiky reninareo nandefa anareo l'école satria tsy mahazo ny raha. Ambalampodiko misy ramose nagnazava ao hoe avieny monsieur Afakandro Christian nagnaboaka volagna io, koragna volagnin'i madame ty fa nambarany rango tam voalohany. Ao misy lehilahy nagnano commentaire zegny am commentaire ny vidéo io. Ke tsy haiko na raha volagnin'i ramose io marigny na le anao mihitsy no tsy mahazo ny raha. De toute façon, koa fa raha volagniko tsy azonao za ty boka koa raha volagnin'olo tsy haiko tsy partageko amin'ny miranakà. Koa raha volagnin'olo tsy azoko tsy partageko amin'ny miranakà. Hara tsy anaovako commentaire. Zahako fo aposiko manonga aposiko. Raha volagnin'olo haiko fo valiako. Raha volagnin'olo haiko fo asiako commentaire. Fa koa raha volagnin'olo fa tsy haiko fa tsy azoko. Isoa bye bye satria za tsy angalasa loha ampidriky raha volagnin'olo igny idinihiko eo. Tsisy lentina. Tsisy lentina zany diniky izy. Zegny raha tsy anagnako. Satria tout mon temps sont précieux. Précieux fiaignananakahy, précieux amin'ny ry zanako, précieux amin'ny sanjisanjinakahy. Zegny tout mon temps précieux amizegny. Fa tsy précieux ndiniky raha volagnin'olo tsy haiko ary. Ke mba mieritrereta ihany alohan'ny handatsaka volagna amin'olo. Za bado tsy nianatra ty. Hum. Le tsy nandeha nianatra mihitsy, tsy nandeha l'école mihitsy a. Tsy tsy ampy solaitra. Zay moa de tsy ampy solaitra fa de eto satria mipetraka andafy de ay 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 ay. Ha? Io fo problème reo mipetraka andafy araiky zay ao fa mipetraka andafy reo fa magnano reo farany mahay raha. Mivolagna edy baka nareo tsy andafy mahay raha io zay mba hitandregny version nareo. Zegny anie mampivolagna zay nareo mba agnaboakany agnatin'ny vôtraka anareo e. Aboabaka anareo. Mitenena boka ozy reo Majunga. Mitenena boka. Nagnino tsy miteny anareo? Tenena. Réseaux sociaux c'est fait pour tout le monde. C'est fait pour dire tout ce que tu veux. Nagnino anareo tsy mivola? Mivolagna baka anareo. Mivolagna anareo za miambigna anareo hivolagna eto. Raha identifier nareo mihitsy za koa fa nareo fa hamaly zagny, identifier nareo za, amizigny za tonga de magnaraka. Raha le aloha mi-partage raha ataoko raha za tsy maintsy mi-marquer fa hitako raha igny. Asiako j'aime, asiako cœur, tsy maintsy ataoko zegny. Mety magnontany olo jiaby mi-suivre page-nakahy ao, le mi-partage, za tsy maintsy présente amy partage ataondreo baka hitandreo fa za présente. Za tsy magnano karaha star sasany reo star aby ka tsy star. Za olo tsotra madiniky karaha olo jiaby. Za tsy ambonin'olo zegny, za tsy ambanin'olo tsy ambony fa mitovy olo jiaby. Satria reo star sasany ndray partagenao sary vidéo nany, Anao mbo maiky hintsitry eo fo fa izy tsisy andraka i marque hitako raha nataonao ty merci satria zegny dikany marqueko marqueko raha ataonareo mipartage raha ataoko igny merci dikany zigny za ndray tsy mivolagna merci merci aiko fa mba misy olo mitandregny misy olo mizaha zegny nagnanaovako zigny ary metiko ntegny donc star ny Madagascar magnano raha volaniko zegny ataoko harako mihitsy ny naka ndray milliers de gens Za koa fa tsisy raha atao tsisy asa ataoko igny za mizaha satria notification mipetaka eo cliqueko tak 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 ataoko j'aime ataoko coeur ataoko solitaire arakaraka legende ataony eo ataoko raha mampitokiky fa mampitokiky koragnanany fa mijery lomorigny tsika gasy ty sehoseho ambony koa fa hitahita tsy masaky mamaly ny madiniky tsy fombako zegny mamaly ty Raha tsy maintsy marqueko mihitsy hoe fa hitako le raha nataonao. Io marqueko. Vidéo naka jiaby parte n'iza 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 mi-partage. Nero mi-partage amin'ny youtube. Hidirako fo amiako pouce fa hoe hitako le raha nataonao. Baka ianao fa masoko ty mba nahita nitandregny ino raha nataonao momba za. Ke madame Rakely orina sy madame le nahita anah fa tsy nianatra mihitsy an. Miangavy anareo mba hamaly. Miangavy anareo mihitsy mba haneho hevitra anareo fa nareo le manam-pahaizana be. Miangavy anareo satria raha ataoko le fiteny avaratra le fitenim-paritra mety tsy ho azonareo akory le resaka. Fa ataoko amle aizanareo anazy de hoe asivonareo valy le resaka de miandry anareo za. Miandry anareo za une semaine mihitsy miandry anareo. Asio valy le resaka de a identifier-nareo kely de mijery za de mandiara mandinika de miara a miara mizodizody amizay. Satria hitanareo fa tsy mety le nataoko. Za nge olombelona e, mety miteny zavatra diso. Hahitsio aho rehefa diso. Mino sy matoa za fa mpivavaka be mihitsy anareo amin'ny fiangonana. Hum? Mahazo le fahasoavana avy amin'Andriamanitra. De zarao le fahasoavana ry re tompoko ô. Miandry ny fahasoavanareo ny aty ambany lanitra satria nareo manko ambony lanitra. Miandry le fahasoavana. Hum? De zarainareo le izy de miandry anareo mihitsy de miangavy re tompoko ô. Hum! Miangavy anareo. Mino sy matoky ahako fa fantatrareo tsara zany le fiteniko zany. Satria tena le fiteny official malagasy tsara mihitsy le firesako le fiteniko. Zany ô! Zany akia! Miandry le valiny akia zahako. Lako mihitsy mamaly kia nareo kia! Le manam-pahaizana be le ambony be le manana grade be tsy fantako tsony. Tia Melissa izy vato kiky hoe. Ah, atria tsy azondreo raha volaniko ro ataoko amin'ny teny avaratra ke ataoko am ay. Agnarana anakahy koa ny manomboka amin'ny ravony e. Ravony. Hein? Io voanalohany agnarana nakahy jeune fille ravony io. Hum? Ka tsy le fitenin-drazako no tsy haiko fa za tsy hanao foana satria tany avaratra nahabe anako, tany avaratra no nahatombo anako de any mihitsy sady nilalalala tany de aleoko niteny le firesaka tany fa rehefa tsy azonareo le izy de aleoko ataoko le fiteny azonareo mihitsy akia. Hum? Ry lava jette. Nareo manko lava jette de le tsy ah, milavilavage foana amle hum. Azo atao aloha ilay mampiteny anah ratsy eo eto e! Nareo koa dia mahasosotra akia nareo ko! Ataovy le mba ifanarahan'ilay fiteny e! Anareo koa dia mampiteniteny ratsy olona ko! Ny lava jetinareo no tsy dinihinareo fa mandinika an'ity oronako ity ko! Ty ne mahazo rivotra tsara e! Raha akaiky koa nareo dia tsy mahazo mihitsy fa nenah rehetra rehetra ilay rivotra ko! Inona koa ny lalalalanareo eto? Mahasosotra kely koa nareo. Ndray zanako ny tokiky.